On nous saute en tout. Reste aussi de dempeta-peta en temps. Il m'a proposé de nous faire un peu de temps pour nous faire un peu de temps junior. Il m'a proposé de nous faire un peu de temps. Il m'a canté un peu de temps. Il m'a canté en 1924. Il m'a canté un peu de temps. Il m'a canté un peu de temps. Il m'a canté en 2024. Voloan luna fataranana rakotfra dia resaka vako jaza izy to anatin sodina zany manana ny resaka iangolo sonorite ho izy ny vaza ny feo manga ny sodina dia mitsoka mozika kongony rakotfra junior afaka mampandiny rakotfra junior amin'ny alala mozika maro loko ato ny fetsana rakotfra voavany ambanivohitra tany kadinandina zany izy dia teto anaty azo fitoerany ity fikianja fanaovana fety kianjany ravorony zay no ny rakotfra ny ampahany dia zay moa zany atsamin'izao a eto amin'ity kianjy ity misy ny fobean'ny rakotfra ny mampiavaka ny rakotfra junior amin'izao a dia na mampiasa zava-maneno moderna ary zay dia ny sodina ny tena tsy maintsy misy sodina foana zany rakotfra masika be ronono a zay zany ny tena fanaony fatony anay a ohatra izy andeha alohan'ny ndivoaka dia mamelesona anay isan'andro iraray e ty anariny ty a manjapiveriko tsy maintsy ay ty dia aila izy a zokongoa zany ny ankizy ato zao efa mba misy afaka manoratra amin'ny manao partition manoratra amin'nyhira amina solfezy na izay efa lazain'olona io mahitony ary dia mbola mianatsa tsamin'izao dia tinanomboana ny fankalazana ny fahazataona mieritritina amin'io a tsy hoeto ihany fa tsany vela amin'ny madagasikara dia namarika spectacle goavana be zany zay reo tarika zay niara-ny asa taminy no antsonay daholo mba angatahanay ho anina amin'ny malala tanana anao tsangam-bato dia niavitahanay ny ekôla satria zay ny toerana manana fa le anaovana ny tsano mihitsy zany mbola tsy manana ny bokyny rakotofrakiny koa fa mivoaka amin'ny teny frantsay amin'ny teny anglisy amin'ny teny malagasy fa zary maome ajanlisy ko tsika gasy zay hoe tsy manana amin'izy di nanao hira roanjato iry zay a hirany rakotofra daholo